Faly miarahaba anao ny tenako a, nahatratra izao taona vaovao a 2024 izao a, miaraka amin'ny fandaharana Fantaro ny marina izay karakarain'ny MCTV, isaorana manokana moa ireo ekipa rehetrarehetra izay mikarakara an'izao fandaharana izao. Matoa ianao nahatratra an'ity taona vaovao 2024 ity a dia efa nivoaka mpandresy sahady ianao izay. Ary amin'ity taona vaovao ity anie dia taona izay anehoan'Andriamanitra fankasitrahana manokana ho eo amin'ny fiainanao. Ity taona ity dia taona fandresena ho antsika tsirairay avy indray. Ity taona vaovao ity dia taona indray hijinjantsika an'ireo soa rehetrarehetra izay nafafintsika hatramin'izay. Ity taona 2024 ity dia taona indray anehoan'Andriamanitra fankasitrahana manokana ho amin'ny fiainanao izay manaraka rehetrarehetra any an-tokantrano any. Ity taona 2024 ity dia taona anehoan'Andriamanitra ny fahatsarany manokana eo amin'ny fiainanao ary hijinja an'ireo soa rehetrarehetra izay nafafinao hatramin'izay anie ianao amin'ity taona 2024 ity dia mirary soa be dia be anao. Tahin'i Jesosy daholo.